amin'ny fifainana lehibe indray no androsoana totokatramontsika ny amin'ny zao izao a tonga amin'ny fotoantsika izay rosoantsika indray ao ny fampianarana deuxième partie moa zany teny hoe io zany faharoa ny voalohany zany le hitantsika teo dia jongle faharoa indrayntsika ny amin'izao fotoana izao fa ny lohateny izay jerevantsika indray sy hoenoantsika androany dia hoe tena voafitaka ianao fa rava io didy folony jiosy io mantsy le tandremanao io dia anome fanaporofonanao hoe tena voafitaka mihitsy ianao tamin'ny voalohanao disy fanantenana dia zao indray ianao voafitaka dia anjaranao zany mieritreritra fa fitiavana daholo zany ho an'le fanavotana ny fanahinao fa za tsy tonga monjy ny nofonao fa za te fa lasa vovoka ve ho vonjena fa ilay tsy ho lasa vovoka fa lay ho alefany amilo rehefa tsy mibebaka dia ilay fanahinao izay le ho avotako zao avotany Elia ziadia Elia ambassadeur-ny Eosoasy dada malala Yahava. Tonga amin'ny fotoana zany tsika izay risoantsika amin'ny toy ny fampianarana larana fa 20 zany ery amin'ny écran io zany ny fampianarantsika ny amin'ny teny io tia aono zany somary amboatsika kely ty gravaty fa somary mivilamila ianao izy ny technicien mba tsy mampanino zany ahoana moa zany ny fampianarana jerevantsika an'io zany dia anao fampitirana kely ataontsika amin'ny tableau zany le fampianarana teo aloha zany atao kely amin'ny tableau dia rahantsika amin'izay arakaraka an'iny ilay tieny eto zany hitantsika hoe ny lalàna ny Moshe didy fosy lalàna Moshe zany dia misy an'le fitsipika hoe voalohany natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany izay da egala zanak'Israely zany natokana ho an'ny zareo faharoa ao amin'ny tany Israely irery ihany ny azo tandremana ao amin'ny tany Israely irery ihany ny azo tandremana reo zany lalàna hitantsika taminy ka raha moa tsika zao hijery anazy tsara dia ty zany bitsika ny tokizindiny tamin'ity Exodus 19:3-5 dia Salamo 147:19-20 zay ny tamin'iny Salamo 147:19-20 dia ilay Israel indray Deutéronomia 6 dia Deutéronomia 12 dia io zavatra io zany misy barazy beato zany ataontsika menamena fahatelo dia misy soratra mazava beato miteny hoe tsy azo anampiana io ary tsy azo nesoana Deutéronomia 4:2 io zany ilay barazy hoe tsy azo kasina io sy ny Deutéronomia 12:13 anazy amin'ny malagasy 13 fa amin'ny français sy ny anglais ohatra ny hafa tsy haiko firy nga izy ao amin'ny 12 eo le anjareo 12:20 tsy haiko zareo teny français sy anglais nao ko hijery ny azy dia amena izay tokizindiny zay fa io zany ny akapobe rehefa ny fezina hoe tena tsy azo atao ny mitandrina ny didy folo sy lalàna Moshe araka ny lalàna io fa satria mandika le lalàna ohatra ny hoe frantsay na amerikanina na sinoa na japonais na afrikanina no mitandra ny didy folo dia mpandika ny teniny dada Yahava satria hoe tsy azo anampiana tsy azo nesoa fa tsy maintsy Israeliana irery ihany ary mipetraka ny Israel zareo ao Israel ny azo tandremana io tandremana ao Israel zay zany sisy hoe tandremana eto ndreo sitsika couleur kely izy dia hoe tandremana tandremana ao Israel zany tandremana ao Israel dia ao Israel ny azo tandremana zany dia ny zanak'Israely no
no mahazo mankatohana azy sy manaraka an'io didi folo io zany a aotsika ingelapetra ny didi folo a de natokana ho any zanak'Israely a ary ao Israel sy Jesosy ohatrany te hoe ao Israel ohatrany hoe ao Israel zany ao Israel no tandremana de ny didi folo natao ho any zanak'Israely a reo ny toko sy andiny reo zany en conclusion le fanazavana teo aloha ka ino hoe nahitantsika hoe zay mitandrina an'io zany a de efa lasa mpanota sady satria nandika an'izao teny zao inona ny danger manaraka zany ho azy mbola mitandrina an'io ny danger manaraka de zao a rehefa nomena zanak'Israely zany io didi folo sy ranonamose io de tena nanaovan'ny zareo adalàna ary fantany mantsy fa misy ny famelan-keloka indray mandeha isan-taona ao le famelan-keloka zany le ry amin'ny numéri 16:1 jusqu'à hatramin'ny 33-34 ngambany zay ho jerevantsy mo rehefa avy eo de io famelan-keloka io atao indray mandeha isan-taona ka nahitan'izany famelan-keloka zany zareo a de nararotiny io ka manao tsy mety izy ary rehefa avy eo izy de mendrandra ny famelan-keloka indray mandeha isan-taona io ary de ararotina zany io fotoana io anaovan-dratsy aloha de rehefa avy eo manatona an'io fotoana io a satria misy famelan-keloka indray mandeha isan-taona isan-taona de iny le vonjenjareo izany hoe lasa nanao ratsy ny zanak'Israely a ka miandry an'ilay indray mandeha isan-taona ny famelan-keloka dia manao fanatitra izy eo satria ty famelan-keloka ty misy fanaterana fanatitra ondry osy ary omby aterinao reo ho famelana ny fahotana ary de tena afaka tokoa zy ny teny dada Iavaha noho izay hoe fahafahany zay tokoa zay indray mandeha isan-taona dia manao ny adalàna zany zareo fa rehefa tonga am'izay zany ty fotoana ity a de miazakazika izy manao fanatitra mbo famafana ny fahotana tena nanararopaty mihitsy zareo raha ataotsika mise amin'ny teny olombelona malagasy moa zany de hoe manararopaty profiteur zany amin'ny teny frantsay tena nananaroatra be mihitsy izy zany zay hoe misy famelan-keloka zay de efa nampitandrina foana dada Iava io tsy mety aminany io ataonareo fa oloza aminareo rehefa tsy hitandrina ny teniko nareo fa tena oloza fa tsy okony hoe hietretinyreo afaka foana amin'ny satria mame famelan-keloka za fa raha vao hivadianareo a de oloza ho anareo am'izay ny hitrangy eo ndaoloaloha vaketsika reo zay teny zay hoe tena misy mihitsy ny famelan-keloka araka ny bokyny Levitikosy 16:1 le manomboka amin'ny toko 2:10 zany de vaketsika ao amin'ny andininy fahatelo Levitikosy manomboka amin'ny 16:3 zany ary izao no entiny Arona raha miditra ao amin'ny fitoerana masina izy vantotr'ombylahy iray atao fanatitra noho ny ota sy ony lahy iray atao fanatitra dorana io zany le lazaiko anareo hoe misy fanaovana fanatitra ho ao fanatitra noho ny ota sy fanatitra dorana ndray osolahy ombylahy de ndray ondrilahy zany zaretantsika eto de ndao eto etsika ihany fa mbola misy ina moa misy toyny ihany io zany io zany le osolahy de eto ndray andiny fadimy ary Levitikosy 16:5 ndray zany ary ny fiangonan'ny zanak'Israely dia andraisan'ny osolahy roa atao fanatitra noho ny ota sy ondrilahy iray atao fanatitra dorana de tafiditra indray zany resaka ondry eto zany atao fanatitra dorana de ampanatony Arona ny vatotr'ombylahy zay atao fanatitra ny ota ho an'ny tenany ka dia anaovana fanavotana ho an'ny tena sy ny ankonany izy ary de alainy koa ny osolahy roa ka apetrany eo amin'ny atrehany ava eo aloana ny varavaran'ny trano ilay fiaorana ireo zany le fanaovana le fanafana fahotana ho any zanak'Israely hatrany amin'le mpisorona sy ireo mpisorona be zany de anaovan'ny Arona filokana ny osolahy roa ny loka anankiray ho an'ny ava ary ny loka anankiray kosa ho an'ny azazela zay de sy maro samihafa moa zany de misy protocole be atao zany eo fa tsy ho vaketsika fa miazakazantsika am'izay le hoe rehefa re am'fahanary zany de misy am'izay nina moa
le fanafana fahotana zay de vaketsika am'zay a andiny fasi amby roapolo ny vaketsiketra ny tapany farany am'izay ary izao no lalàna mandrakizay ho anareo amin'ny andro 10 amin'ny volana 7 dia aoka ampahory ny tenanareo ianareo zay zany ny voalaza eto zany somary manamboatramboatra ihany koa tsika moa zay zatra tokony mahitsy ihany zay zany de aoka ampahory ny tenanareo nareo ary tsy ianao raha akorina ny tompo-tanina ny vahiny eo aminareo fa am'izany am'izany no anaovana fanavotana ho anareo hanadiovana anareo ka dia adio afaka amin'ny fahotanareo rehetra ianareo natrehany ava io zany le hoe fanaovana fanavotana iray mandeha isa-taona ho tena andro fitsarana ao anareo zany ka hampahoriny tenanareo nareo ho lalàna mandrakizay zany ary ny mpisorona zay hosorona sy atokana ho mpisorona isolona ray dia hanao fanavotana tsy mahasamihafa zany de afakitsika ato amin'ny farany ato 430 ary ho lalàna mandrakizay ho anareo zany hanaovana fanavotana ho any zanak'Israely indray mandeha isan-taona ahafahany amin'ny fahotany rehetra zany eto zany de tena mametraka mihitsy ny zany ny teny fa tena misy marina lay fanafana fahotana indray mandeha isan-taona raha ho atsika zany zay manina moa manaraka an'le fampianarana izany hoe tena misy mihitsy ny fanafana ny fahotana ho any zanak'Israely indray mandeha isan-taona araka ny ina moa araka ny voalazan'ny teny teo zany any hoe indray mandeha isan-taona zany ka io le profiten'ny Israely any miprofita an'io zareo hoe misy le fanafana fahotana ka de manaroatra manao ratsy de rehefa vita am'izay le fanarotana manao ratsy dia miandry an'ilay indray mandeha isan-taona am'le famafana fahotana de mody manatitra an'le fanatitra am'izay ny zanak'Israely zava-totsika zany tena zava-toza mihitsy zany zavatra zany raha ny tena marina zany zay ny zavatra misy zay tena zava-toza manararoatra an'io Andriamanitra Abrahama io zareo ka tena zavatra ratsy mihitsy zay de noho ny am'izay seho zay ny natonga ny dada Iava ny teny hoe tsy mety aminah ntsony le fanatitra izany hoe tsy mety aminah ntsony le fanafahana ny fahotana io zany de ho hitantsika am'izay hoe danger be mihitsy ny mitandrina ny didy folo satria tsy lalàna Mose hatrany mandoam-pafolo-karena zany lasa danger daholo satria lalàna Mose daholo zany rehetra zany raha vakitsika matsy ny bokyny Malakia 3:22 oka vakitsika ten'izay satria ny rahantsika mita teo hoe tena ao le fanafana ny fahotana ka raha io zany tsy misy tsony de efa tsy mety tsony kely izy dikan'izay Malakia 3:10 aloha vakitsika ato le mitsy resaka mpafolo-karena ato zay ato le am'tany olona mpitondra fivavahana ny olona ty izy ty fa mitany ty zany entinareo ny fahafolo-karena rehetra ao amin'ny trano firaketako mba asiakanina ho an-tranoko ka izao toetra am'izany hoy Iava tompony maro fa raha tsy hovoako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahina manamby ampy ho anareo ka ny olona moa le adalam-bola sy jamban'ny fitahina de manao mpafolo-karena satria hoe ho ampidinako fitahina nareo ary de ampitahorina am'izany am'izay ny olombelona rehetra na nizaniza hoe rehefa tsy manao mpafolo-karena nareo de loza ho anareo mihitsy tsy mahasamihafa de eno tsara fa lalàna Mose io dahoary de vakitsika tsara fa ao amin'ny andininy eo de hoe ao amin'ny andininy 220 de zao ny voalaza ao amin'ny andininy 220 zany somary tarekelitsika zay moa zany 220 raha ny teo tsinetsika izany raha tena tsinetsika mihitsy fa ahoana zay tsarovonareo ny lalàny Mose mpanompoko zay nanadiko azy tao rehefa ny amin'ny Israely rehetra dia nididy sy fitsipika eto zany ny tenin'Andriamanitra de miteny mihitsy ny hoe tsarovy nareo
ny lalàny Mose ka ity malaky atroa disy ity zany lay ampitahorana anareo hoe tsy maintsy mandoa mpafolo-karena fa didin'Andriamanitra io ao de resaka didy folo io fa tsy resaka didy akoatran'izay lalàny Mose io zany hoe io ampafolo-karena natokana ho an'ny Israelianina rery ihany za tsy miteny hoe ratsy ny mandoa vola tsy izay ny tiako tenenina fa rery zao de tena fitaka nomeny anareo reny ary le ampafolo-karena natokana ho an'ny Israelianina manao an'izany fa tsy natokana ho anareo frantsay na amerikanina na anglisy fa tsy misy Andriamanitra mitahanareo zany fa zatra fa mitahana be ve le sary de vola io mitahanareo satria tadidio zay nandidiako ny Israelianina de nididy tsimpotsipika ka ny malaky atroadisy zany a de didy ho an'ny Israelianina fa tsy didy ho anao malagasy na ho anao frantsay na ho anao amerikanina na ho anao anglisy na ho anao sinoa na ho anao afrikanina fa famitahana anao daholo io zao mbola mpanota indray maty de makany amin'ny helo ka ianao nandoa mpafolo-karena io zany de efa hitsipaka ho any amin'ny helo anao satria nandika lalàna tsy natao anao zany tsara fitaka anao zay ny teny tsara fitaka mihitsy ianao zay le lohateny tena voafitaka ianao de ianao zay mahita sy mijery ahy io ary ianao zay mandre ahy io ho anao nge zany teny zany voafitaka ianao mbola tsy tonga saina foana ianao milaza fa manam-pahaizana diplôme anao professeur ianao firy manetana amin'ny université ianao docteur ianao ingénieur ianao fa minakeny tsy mba takatra anao zany teny zany mampieritreritra ny diplôme anao zany teny tsotrotran' zany tsy hainao fa de fitahan'le mpitondra fihavaly de ekenao na de tsipindreo any amin'ny elo satria anao mandika lalàna de tsy rototra mihitsy ianao zany profa tsy mivavaka ianao fa zatra zesy teo ataonao ka rehefa izesita moa de anao ny anao fa niaza mba maty fa ho azy tsy mba mizesita koatra fa tena mitady an'lay Andriamanitra Abrahama lay tena Andriamanitra mpamonjy sy mpamorona mienoa zao teny zao de avotiny fananao Elia zany tsy tonga monjy ny nofonao zatra iverina vovoka aveo vonjeny fa lay hovonjena de ny fananao ty hovonjena ity no zany tena miantso anao za maiza mitodika amin'ny Yahosoa andao anaraka ny Elia hoetiko any amin'ny Yahosoa ngena lay zanaky ny avo indrindra lay naniraka sy ny dada Mariava zay naniraka ho antsika hoetiko any ianao raha mety rehefa tsy mety de mipetrany fa tsisy mbara dadazo ny valiny zay fotsiny ho an'le mpiavonavina sy ny mpanambany dadazo ny valiny koa fakahitany ihany ngetsiky dahoarany inona ny zatra ny teneny dada iavarany tsy mety amiko tsony io zatra ataonareo tsy mila n'le fanaty reny tsony a tsy mila n'lay omby a na ondry na osy hoentinareo aty fa leo an'io za raha vo ny teny azay dada iava de midika fa tsy azo atao tsony ny didy fosy lana Mose satria maninona tsy azo atao tsony ny mitandrina an'io satria maninona ka le fanafana ny fahotana mihitsy ny ara no ny teneny hoe za tsy mila itsony ny fanatitra nefa nilay fanatitra ny fanafana ny fahotana ka raha lay fanafana ny fahotana mihitsy zany tsy navelany atao ina zany mitandremanao le didy folo kay satria ianao nge zany raha mitandrina lay didy folo de lasa mitandrina n'lay didy zay efa misy teny hoe ny fanafananareo amin'ity fanekena didy folo sy lana Mose ty satria fanekena mantsy izy io de ity fisorohana iteny ny fanafana ny fahotanareo anatin'ity rafitra fanekena ity fafatsika vetivetiky aloha de avetsika am'izay ny saritsika ity zany didy fosy lalana Mose oay matavy be mihitsy izy zany zao ity a didy fosy lalana Mose ao anaty boky izy io didy folo a plus lalana Mose LM égale Mose MSH ny soratakeo zany didy folo plus lalana Mose izy io a io le anaty boky anankiray io lay sorata Mose a araka ny Exodosy dazany aloha araka ny Exodosy 24 andininy fa teloko hatramy andininy fa valo
hoe nandatsana ranomby ty ina ty fanekena ty zany io le boky ny fanekena bf ny sota keto boky ny fanekena boky ray zany izy io ao anatin'io daholo a mididy folo a sy ny lalàna mose ao anatin'io daholo zany ao anatin'io boky io boky ny fanekena zay le bf zany de nandatsana raha io a de aloha sitsika sarina raha mihitsy ety hoe nandatsana raha io nandatsana raha io le rahanomby zany io natete io zany le rahanomby iny izy iny zany ity raha ty zany nalatsakeo a raha voalatsaka ny raha dia tsy azonao nampiana io a tsy azony esoana io le Deutéronomie toko faefatra andininy faharoa tsy azo nampiana 4:2 de ny Deutéronomie 13:1 hoe tsy azo nampiana didy fosina Mose satria efa nandatsahana raha zay ny hitantsika ao anatin'ny Deutéronomie 24 andininy fafito sy ny favalo Deutéronomie 24 Exodus 24 moa zafady Exodus 24 andininy fafito sy ny favalo misy hoe nandatsahana rahanomby a io boky ny fanekena io zany de tsy azo nampiana tsy azo esoana zao taketo zany a Exodus aleo ataontsika soratra hafa indray zay mavomavo a hoe nandatsana rahanomby izy io ny Exodus 24 7-8 eo zany le izy zany de ataontsika spécial misy ty hoe nametra nandatsana le rahanomby a de io le boky ny fanekena nandatsana rahanomby a de tsy azo nampiana ntsony io a ary tsy azo esorana araka ny Deutéronomie 4:2 sy ny Deutéronomie 13:1 reo teny reo zany de milaza mihitsy fa tsy azonao kasikasiny intsony ny didy fosy lana Mose ary boky ray reo ka tsy azonao sarahana de hitantsika zany rikatra amin'ny mpanjaka voalohany toko faharoa andiny fahatelo hoe ao anatin'ny boky anankiray a misy an'ireo mpanjaka voalohany a so mantsy misy miezaka mampisaraka an'ireo fa tsy azo sarahana zany io mpanjaka voalohany toko faharoa andin'ny fahatelo a iza misy teo zay mpanjaka faharoa toko fahatelo a toko faharoa andin'ny fahatelo a izy teo io ary tandremo zay nasen'ny ava Andriamanitra ho tandremana andehananao amin'ny lalany hitandremanareo ny lalany sy ny didiny ary ny fitsipiny ary ny teny vavolombelony de teny vavolombelona moa ko le didy folo zany araka ny voasoratra amin'ny lalàna Mose mba hataonao lavorary avokoa zay rehetra aleanao zay ao anatin'le boky ny fanekena io zany a ao anatin'ny lalàna Mose zany a le nisorata Mose zany de ao anatin'io daholo zany a ny teny vavolombelona didy folo a de ny didy sy ny fitsipika sy ny lalàna maro samihafa zany a samy ao anatin'io zany hoe ny tiako tenena nevenantsika am'izay le sary a tsy azonao sarana zany ny didy folo sy ny lalàna Mose ka isy teny hoe samihafa ny didy folo de hafa ny lalàna fa anankiray ny didy folo sy ny lalàna Mose a reo izy ireo mazava ho azy zany am'ty sary meko anao ty fa tsy azo nampiana tsy azo esoana de ao anatin'io boky io a no misy an'lay teny hoe ny fisoronana ny famelana ny fahotanareo aperakitsika eto ambany ndray zany tena ataontsika mangamanga be eto ambany eto zany a hoe ao anatin'ity boky ty zany a de asika soratra eto hoe ty zany a fisoronana ka ity fisoronana ty ny fanafahana ny fahotana ho azay mitandrana an'io didy fosy lana Mose io ny manala ny fahotana zany fisoronana io ka rehefa tsy eo zany le fisoronana de tsisy afaka ny fahotana zay mitandrana ny didy fosy lana Mose noho zany raha vao mialy io fisoronana io a de trande mpanota daholo ny olona rehetrarehetra zay mipetraka ao anatin'io didy fosy lana Mose io mpanota mandrak'zay de io le mahatonga nareo miteny hoe tsy maintsy mpanota io nareo mitandrana didy folo io satria ilay fisoronana misy ny tsy eo ntsony ary ny tena gravy ty fisoronana ty rehefa tsy teo ntsony vao meko anareo moka miteny an'izay de io le nysoloanareo any raha Jesosy Jesoly ho an'le kristianina sandoka nysoloana an'ilay Jesosy Jesoly izy a zay tena ilazana mihitsy hoe tena voafitaky nareo tena voafitaka tsara mihitsy nareo tena voamafy mihitsy tena fitaka tsy esotry zany mihitsy loza
de ndaoko fa kitsika mihitsy ny tenin'ny apôstôly ary apôstôly kely iny ary ambany teny i paoly apôstôly zany resako zany ao amin'ny Hébreux 7:11 zany ny fisoloana nge ny fototry ny lalàna ny menanareo satria raha voameny dada iavany ny hoe aza mamono olona aza mangahatra ny sabata sy ny hoe zao ny ataonareo de hoe raha ohatra n'zany ka voadika ny zanak'Israely reny de tsy maintsy misy kosa n'zany satria izy lasa mpanota raha vao mandika anio de nasiana ny fanafana ny fahotana averiko tsara reo didy rehetrarehetra misy telo ambin'ny folo sy eninjato reo zany de misy didy be deaibe ka raha voadika ny zanak'Israely reo zany de efa nametraka arofanina zany dada iava hoe raha dikanareo reo didy rehetrarehetrareo raha misy voadikanareo de efa nomeko an'ity fisoroana ity nareo lalàna ny fanafahana ny fahotana de io lalàna ny fanafana ny fahotana lalàna fisoroana io no manala ny fahotanareo de ohatrany hoe miverina inisialina indray zany any hoe miverina afaka amin'ny fahotana indray zany ny zanak'Israely ary tena zay mihitsy moko le izy ka matoa zany nomena ny olo lalàna Mosesy ny didy folo io de efa misy ny arofanina ka ny arofanina mihitsy zany no fototra fa raha vao tsy nisy zany io fototra tsy arofanina mihitsy moa zany tena fa tena fototra mihitsy satria ny arofanitra hoe miaro fa izy tsy miaro fa tena fototra ny manala an'le fahotana mba hiarahany zanak'Israely amin'ny dada iava de nomena anazy io fisoroana io ho fanafana ny fahotana ka raha tsy misy ty fanafana ny fahotana ty de tsy mipetraka mihitsy aloha ny didy folo sy lalàna Mosesy satria ho lasa manoto eo foana zany zareo ho lasa manoto izy ka izay na tonga ny hoe tsy nomena mihitsy ny didy folo sy lalàna Mosesy rehefa tsy efa misy aloha ny fanafana ny fahotana de le fanafana ny fahotana zany no napisy ny didy folo sy lalàna Mosesy satria raha tsy hoe fanafana ny fahotana ny fisoloana io de raha apetraka ny didy folo sy lalàna Mosesy rehetrarehetra de mpanota daholo zay mipetraka ao anatin'io fa ny fisin'ilay fisoroanana de mety tsara satria raha manota ny zanak'Israely de misy ny fisoroana ho ataony ho fanafana ny fahotana ary zay na tonga ny hoe fototra ny fisoroana kanjo efa mahazokazonareo fa nofohanany dada iava mihitsy hoe fisoroanan'io zany hoe nofohanany le fototra nofohanany zany le fanafana ny fahotana mazava fa zay mipetraka ao anatin'le didy folo de mpanota ho any amin'ny ely mandrakizay zay ny tiako apetraka aminareo zay donc avaka itsika ny tenin'ny Paoly ary Hébreux 7:11 Hébreux 7:11 izy teo mbola lavitra ko raha misy fanatanterana tamin'ny fisoloanan'ny Levy fa tamin'izany no nahazahoan'ny olona ny lalàna zay raha nisy fanatanterana tamin'ny fisoloanan'ny Levy fa tamin'izany nahazahoan'ny olona lalàna donc avaka itsika amin'ny teny frantsay izy io hoe base izy io zany la prêtrise lévitique était à la base de la loi donnée au peuple d'Israël donc avaka itsika tsy de Hébreux 7:11 Hébreux 7:11 vakitsika mianaran'ny Ahosoazy mbola miandry kelytsika zany fa mbola tsy mivoaka ery mihitsy le sary taraiky be mihitsy le connexion mangatso mandeha zay si donc la perfection avait été possible par le sacerdoce lévitique car c'est sur ce sacerdoce que repose la loi donnée au peuple zany zany hoe io ny sacerdoce moa le fisoroana satria eo ambonin'io sacerdoce io zany no mipetraka lalàna nomenan'ny Israelianina io zany ny fototra ny dikan'izay zany hoe io teny de mapetraka tsara misy fa mipetraka eo ambonin'ity sacerdoce ty daholo ny lalàna rehetra nomenany zanak'Israël zany hoe io zany ny fototra amin'ny teny frantsay avao de hoe la loi de Mosè est à la base de la loi donnée au peuple d'Israël any amin'ny alliance biblique universelle any zany fa io zany de mazava be io re baiboly katolika no miteny an'io fa ataoko amin'ny teny frantsay le izy zany hoe ao anatin'ny baiboly amin'ny teny frantsay de milaza mihitsy fa ny fototry ny lalàna Mosè dia ny sacerdoce lévitique le fisoroanan'ny Levy zany ka verantsika am'izay le sary raha ny esorina ary zany ty fisoroanana ity
de mety mipetraka ve zany io didy folo sy lana mose io raha ohatra ny mipetraka de adalàna satria zao azo avakary zany ka tiarany fototra manala ny fahotana sady fototra io a no manala ny fahotana ka hitanareo ny trano ravany fototra ravany fototra de maniny minjerany trano ary ty ny fandalana ny fahotana ty fisoronana ity Levitikos 4:20 ka raha miala koa io zany makezany olona dikan'izay makezany zanak'Israely tsy izay mitandrina an'io hatrany de mpanota mandrakizay de vainareo fa ny mpanota somazo miditra makany amin'ny lanitra ny lanitra de am'izay hoe hitanareo am'izay hoe danger ary tena voafitaka ianao a zay mitandrina didifolo fa zatra rava io ndo ary omeko anao raha ny teny milaza fa tena rava izy io a satria miandry nareo aiza le teny milaza fa rava izy io a dao ary aloha jerevantsika ndray ny teny a ikaroka teny ndretsika zany aloha Isaya 1:1-12 ka hatramin'ny 17:12 Isaya 1:1 Isaya 1:1 andin'ny zava-indrindra 2:10 ka hatramin'ny 17:12 Isaya 2 ndreny hitantsika teo Isaya 1:11 ka hatramin'ny 13 zany eo ambany eo ataoko inona dasolojevantsika mbola tsy eo le izy ao ambanimbany eo ngazay somary taraiky kely ataoko inona ny zavatra betsaka volonareo atao fanatitra hoy ava efa tofoka ny ondry laha atao fanatitra dorina sy ny saborana zanakombo mifay aho ary tsy sitrako ny rano vatotromolahy sy ny any zanak'ondry ary ny osolahy ravy miseho eo anatrehoko ianareo iza moa no nitady anareo nitsakitsaka ny kianjako aza mitondra fanatym-poana intsony fofona fa vetavetana amiko zany zay leo be aozy izy am'ty zatra ataonareo ty tsy mety amiko tsony io ay ny voaloham-bolana sy ny sabata ary ny fiatsom-piangona tsy zakako intsony ny fivoriana masina raha roaparatsiny tsy mety amiko tsony io alako zay ataonareo hatrany ny fivavahanareo ny voaloham-bolana sy sabata tsy mila an'izany tsony io izy dada iava leo be tany amin'ny fanatitra tsy ilaiko tsony io inona zany raha tsy rava ny fivavahana nytekan'izany rava ny fivavahana amin'ty resaka didifosy lana mose ty ny fisorohana tsy ekena intsony efa tsy ho afaka ny fahotana ny voaloham-bolana sy ny sabata tsy mety amiko tsony ny fivoriana ataonareo ny fiatsom-piangonana ataonareo tsy mety amiko tsony tena tsy zakako izy ny fivorianareo efa feny fararoaparatsiny io ka ataoko inona tsony zay zany ny sary hitantsika voaloha fa tsy mety amin'ny dada iavany fisorohana zany hoe rehefa tsy mety eo de tsy azo atao de izay mitandrina didifolo rehetrarehtra de olona mpanota sy pakasika an'io andriamanitra Abrahama io makasika an'io andriamanitra Abrahama io ianao satria ianao raha vao mitandrina didifolo de tsy maintsy manao fisoronana fa lalàna miaraka moka io zay le hoe tsy azo anam-pina tsy azo any azorana raha vao mitandrina ny didifolo sy lana mose ianao de didina tsy maintsy manao ny fisoronana mba ho afaka ny fahotana le fanafahana ny fahotana nefa nyty tsy azo atao tsoa satria manino raha vao manao an'le fisorona ianao zany manala ny fahotana anao de fa ozy dada iava tsy tiako tsony io manao an'io anao zany halany dada iava tsy manao an'io nefa ianao de ho mpanota mandrakizay kiny raha sy tena voadobla mihitsy ianao tsy ataonao le fisoronana lasa nandika lalàna ianao satria aza nampina de aza nesoa tsy maintsy manao anao zany dikan'izany manao nefa ny ianao efa nyteny dada iava tsy mety amiko io mbola omeko anao moa teny milaza fa tena tsy mety mihitsy io ary ohatra anao tsy manao de tsy afaka ny fahotana koa ianao inona zany le ho atao tena tantara be mihitsy le izy tena tantara be mihitsy le izy enjana be ny sarany tena marina mikasika any am'izay zavatra zay ka eo amin'io rehetrarehetra tenentsika io de zao ho atao zany le fisorohana fa ny tena dada iavava tsy mety amiko io halako io
tsy atao amin'ny fisorohana tsy afaka amin'ny fahotany ianao zany dikan'izay fa mpanota mandrakizay ary raha vao tsy manao an'io koa nefa ianao nefa da efa miteny hoe reha vao manao an'io dia halako dia tsy tiako tsy mety aminahy de lasa mpandika lalàna ianao satria raha vao mitandrina didy folo dia tsy maintsy manao fisorohana satria fanekena atao anatin'ny boky ray io dia tsy azo anampiana tsy azo anesorana noho izany raha tsy mety manao an'io ianao dia raha vao tsy mety manao an'io ianao dia meloko eo anatrehany dada iava tanao amin'izany tena tsy mety mihitsy ande izy doloha to izantsika aloha ny teny aloha ojerefantsika indray ny teny manaraka araka ny boky aiza moa zany ao amin'ny salamo 40 aloha Jeremia 6:20 Jeremia ndray 6:20 vakitsika Jeremia 6:20 javadindrindra Jeremia 6:20 Jeremia 6:20 nahoana moa no hitondrana didikazo manimpofona avy any Seba aho sy veromanitra avy any amin'ny tany lavitra tsy sitrako ny fanatitra doranareo ary tsy maniko ny zahatra vononareo atao fanatitra tena efa tsy mety amiko tso sady tsy sitrako ny tsy mamiko zany hoe rehefa ianao zany mbola manao ny fanatitra io nefa ny fototra raha menjera moa ny fototra tsy avela tao ravange zany ny didy fosy lana mose zay natonga nanteny tamin'ny hoe fa ravany io ary dada iava Andriamanitra Abrahama mihitsy no nandravana io izy no nandravana io fa le Andriamanitra nareo le tsy marina iny fa fisolokiana nataony iny milaza fa tsy rava io zay matevoly an'ireny de devoly milaza fa tsy rava fa le Andriamanitra Abrahama miteny hoe izy mihitsy no nandravana io nga tsy mandrava le teny hoe tsy mahazo manao an'io tsony halako nireo raha manao an'io nga tsy mandrava zany amina izy no mahazo mandrava satria anazy io ary matoa izy nandravana io de azaky tena tsony dikan'izay tsy mahazo manao an'io tsony nareo dikan'izay satria rehefa mifoanan'ilay fanaovana fisoronana zay mitandrina an'io nge zany de mpanota mandrakizay mitandrina an'io nao miady amin'ny dada iava tsy mitandrina an'io nao mandika lalàna satria raha mitandrina didy folo anao dia tsy maintsy manao an'io de anao matange an'izy danger be mihitsy le izy ary vao fitaka ianao satria tsy mety mihitsy mitandrina an'io noho ny am'izao sary mandeha zao tena tsy mety tsony mihitsy levoko tsikelikely zao ndray ary jery ny teny manaraka atsika zany araka nefa nambaraka to ihany ovakitsika indray ny teny araka ny bokyny ao amin'ny Isaia 66:3 Isaia 66:3 no jerefantsika de lasa ndray tsika zany ijery an'izay Isaia 66:3 zay Isaia 66:3 ty moa de tena zavatoza mihitsy le voalaza ato tena mafy de mafy mihitsy ny teny Isaia 66:3 zay mamono omby de ohatrany mamono olona zay mamono ondry atao fanatitra avekindray mande zay mamono omby de ohatrany mamono olona io zany le fanatitra io le ondry atao fanatitra zany de mitovy amin'ny mamono olona ianao raha vao mamono omby zay mamono ondry atao fanatitra de ohatrany mamolaka vozona alika raha ohatra ianao zany ka mamono ondry arikatra amin'le fanatitra tarikatra amin'ny Levitikio 16 de mitovy amin'ny mamolaka vozona alika zay manatitra fanatitra hoanina de ohatra manatitra rakisoa raha manatitra fanatitra kosa ianao de ohatra manatitra rakisoa ary zay mandory didikazo manimpofona ho fanaty pahatserovana dia mitovy amin'ny misaotra ny sampy Andriamanitra zavatosany izay mandory didikazo manitra manimpofona ho fanaty pahatserovana de ohatra misaotra ny sampy dikan'izany tena tsisy mety tsony le fisorohana dikan'izany fa ataona lasa natao Andriamanitra mitovy amin'ny mamono olona mamolaka vozona alika mitondra fanatitra mitondra rakisoa io anaty eny nefa ianao tsara fa fady angeny kisoa tamin'ny andro ny didy folo izany rehetra zany no pirofo fa tena tsy azo atao tsony zany ny mitandrina ny didy folo satria tena ny foanany dada iava mihitsy ny fisorohana tsy navelana atao tsony le mitondra fanatitra nefa n'io le manala ny fahotana nefa ny efa nsakanany ianao zany raha voasakana io de raha mitandrina didy folo ianao nefa an'io de tsy maintsy mitandrina an'io fisorohana io rehefa tsy ataonao fisorohana de miady amin'ny dada iava ianao satria mandika lalàna
zany hoe tsy maintsy atao zany ny fisoroana raha vao mitandrina didifolo ianao, tsy maintsy atao ny fisoroana. Ka rehefa atao ny fisoroana dia eo mihitsy no ilaina. Ny fisoroana mihitsy zany a no fanafahana ny fahotana, ny fisoroana ny fanesohana ny fahotana. Ka raha ohatra ianao mitandrina didifolo dia tsy maintsy manao an'io satria miaraka amin'ny didifolo ny fisoroana mitambatra eo. Nefa ny ilay fisoroana mihitsy no tsy navela ny dada iavay atao ntsony. Ka raha ianao zany mitandrina didifolo nefa tsy manao ilay fisoroana dia mpandika lalana alohanao zay. Raha anao ilay fisoroana nefa ianao efa lazainy dada iavay fa tsy mety aminahy mihitsy io. Tsy manao ilay fisoroana ianao mandika lalàna ianao. Dikan'izany tanao danger be zany ho an'izay mitandrina didifolo ny sary mipetraka satria ho ataon'ilay fisoroana miady amin'ny dada iavay izy, tsy ho ataon'ilay fisoroana mandika lalàna izy. Tanao am'izay dia inona nataon'ilay olombelona zany ireo mpitondra fivavahana ireo mpamosavy mihitsy ireo tena marina. Inona ilay mamosavy anazy? Inona zany nataon'ilay mpitondra fivavahana rehefa nitana zao sary rehetrarehetra zao izy? Zao no nataon'ilay mpitondra fivavahana. Nesoriny tokoa ilay fisoroana zay efa nabe teo dia nisoloana ra Jesosy. Mitandro miany didifolo fa soloana ra Jesosy ty, soloana ra Jezo ty. Tena nefa dia niteny aza nampiana dia aza niesorana fa vitan'ireo mpitondra fivavahana ireo no namosavy ianao. Izy rehetrarehetra mihitsy manerana zao tontolo zao. 2 taona no nandefasana reo anareo tany amin'ny heri. Inona tonga azy ireo nanao an'izany? Nefa dia misy teny hoe aza nampiana ny teny dia aza niesorana. Deutéronomia 4:2, Deutéronomia 4:2 hoe aza ampianareo ny teny ary aza niesoranareo ny teny fa tandremo didiny avahandriamanitra reo io. Fa tena tsy mety tsy raha izy zany teny zany mba hahafana mitazonareo hitandrina didifolo hakana vola. Za tsy miteny hoe ratsy manome volan'Andriamanitra raha tena marina kosa ilay izy, tsara zanyko. Aiza moa ny ampisehoanao ny fitiavanao anazy raha tsy mba amin'ny alalan'izany? Fa ity fitaka ampafolo-karena zany fitaka zany, tsy zahatra tsy mety azo atao tsony zany mantsy, fa fitaka io, fa mpandikana lalàna anao io. Tena zavatra tsy izy. Ka ny any eto miteny amin'ileo rehefa fandika-dalàna dia mitsipy any amin'ny ilana no midika an'izay. Zay ihany ny fantatrehany ahy. Tsy misy resaka lavabe io. Fa rehefa tianao no vonjena, milamina io rafitra didifolo ary manarahana ery amin'izay. Dia rehefa hita mpitondra fivavahana fa tsy azo atao ilay fisoroana, tena danger be ny miditra amin'izy dia nalaino i Jesosy Jesoa dia natsofo ny tao anatin'ny didifolo io. Tena zava-doza. Nefa ny teny dia miteny mihitsy hoe ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoaka na manampy an'izany. Donc efa kitsika izany teny zany. Sady misy teny ery amin'ny didifolo sy lalana mosy hoe tsy azo atao manampy an'io ary tsy azo atao manaisotra an'io. Atikehitra amin'ny teny Yehosoa koa tamin'ny alalan'ny mpianatra dia ny teny hoe ny fanekena rehefa vita mafy. Raha ny didifolo zao dia vita mafy satria nandatsana ran'omby dia tsy fanao ny manatsoaka na manampy an'izany. Tsy azonao ampidirana olombelona. Ka hoe ran'olombelona indray na ran'Andriamanitra tsy hay avy aiza ihany no tena devoly zany. Zany no pirofo fa ilay Jesosy Jesonareo tena devoly mpamorika olona mihitsy ny tena izy. Fandikan-dalàna lazao raha fa tsy fandikan-dalàna io nataony io mitsangana izay misamina azy fa tsy nandika lalàna. Satria ny Deutéronomia 4:2 sy ny Deutéronomia 12:1 dia miara-mitsipaka hoe tsy azo ampidirana zavatra hafa ao anatin'io didifolo sy lalàna Mose io, izay ao anaty boky anankiray. Aza nampiana dia aza niesoana satria nandatsana ran'omby io boky io. Dia tsy azo nampiana tsy azo niesoana. Ary moa ny testamenta vaovao tamin'ny alalan'ny mpianatra Yehosoa dia ny teny mihitsy ny apôstôly Paoly ny teny hoe ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoaka na manampy izany. Galatiana 3:15. Donc efa kitsika izay teny izay. Galatiana 3:15. Ka ahoana moa zany ilay didifolo nampianareo an'ilay lazainareo fa zanak'Andriamanitra tsy izy akono fa fitaka mpamitaka an'iny. Adalàna rehetrarehetra izay mety ny fitahany iny ny tena maro. Tena tsy mandinika nareo tena lazaina mihitsy tena tsy tena tsy aleo ve mba misaina kosa ny mba misy saina ataona rehetrarehetra mihinana raha mba misaina amin'izay fa dia mety fitampitahan'olona fotsiny ihany nareo. Galatiana
3:15 fakitsika kely ary ely izy ry rahalahy miteny araka ny fanaon'ny olona ao na dia ny fanekena ataon'ny olona ihany azy rehefa vita mafy a dia tsy fanao ny manatsoaka na manampy zany, tsy azo atao zany manampy na manatsoaka ny fanekena anankiray, tsy azonao ampidirana zavatra ao na ianao raha manao fifanarana any amin'ny firaisana dia rehefa vita mafy ny signature amin'ny firaisana dia tsy azonao kasehana ntsony na kitikitianao io, fa raha vao mikitika any ianao mampigadra anao zany satria tena voleur ianao ary mpamadika. Manahoana ny fanekena atao amin'ny Andriamanitra io ny kitikitika anao ary an'izay fanekena natao any zanak'Israely any mbola kitikitiana olona hafa firenena, danger mihitsy ety ataonareo olona hafa firenena kitikitika ny zavatra tsy anareo ty. Zany ny adalanareo niaraka tamin'io raha Jesosy Jesoanareo. Nefa le bokin'Andriamanitra tany amin'ny andron'ny zanak'Israely dia nandatsana ranomby mihitsy. Andao raha vakitsika zay teny zay araka ny bokin'ny Exodosy 24 hoe nandatsana ranomby nge io ka ahoana moa ny kitikitianao ny zavatra nandatsana ranomby ka hoe anampinampianao zavatra. Exodosy 24 dia ny 9 dia ny 7 zany dia ny 9 ary nalaina Exodosy 24 6 7 8 nalainy Mosè ny antsasaky ny raka nataony teo anatin'ny lovia ary ny antsasaky ny raka kosa dia natompony teo amin'ny alitara dia naka ny boky ny fanekena izy ka namaky teny teo anatrihan'ny olona ary ny olona rehetra zay ary ny olona zay rehetra ny olona zay niavady ataony esekenay ary nalainy Mosè ny raka natompony tamin'ny olona dia hoy izy indro ny raha ny fanekena zay natao niavady taminareo ny amin'izany teny rehetra zany. Zay ny voalazany teny zay izany hoe nandatsahana raha mihitsy ny teo masiny olona ty boky ty ary nafafy teo anatrehan'ny olona ny raha ary ny olona aza ny fafazana raha mihitsy. Ka ahoana moa ny zatra efa vita mafy ohatran'izany nandatsahana raha no kitikitianao ongotanareo dia lay omby sy ny osy tao nisonareo tao le toko 20 dia nisoloanareo any raha Jesosy Jesoa. Mba zatra mety moa ty nataonareo ty. Zany no profa Andriamanitra namitaka anareo ny Jesosy Jesoa iny. Andriamanitra tsy izy avy any amin'ny devoly Satana ilay mampanota anareo iny io jereo io nataonareo io. Jona voalohany toko 7:9 Jona voalohany 3:8 ary zay mpanota dia avy any amin'ny devoly ka nampanota anareo izy ary izy mihitsy ny lehibe nampanota matoa navita nanao an'iny nanitsakitsaka ny tenin'ny dada malala Yahva ny Andriamanitra Abrahama vitan'iny Jesosy iny nanitsakitsaka ny tenin'ny dada Yahva io ka iza zany le Jesosy Jesoa aminareo mba mivaliny kely satria ny tenin'ny dada Yahva tsy azo atao io zatra io nefa nataony. Iza zany ny olona iny, iza zany iny Andriamanitra fosy marika anareo iny, iza ny teny taminareo hoe midira ao anatiny io ianao nefa dia natsofoko nareo tao anatiny io raha fitilo izy. Jona voalohany toko 7:9 dia amaranantsika anazy aloha zay. Jona voalohany toko 7 samy mieritreritra daholo nareo fa olombelona nareo ary namboarina ary ny mpanamboatra nareo mihitsy ankety mandefa an'izao teny zao hoe amin'ny alalan'ny Elia ziadia Elia. Jona voalohany toko 7:9 zay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany zay ka nanota raha Jesosy sa tsy nanota ny tena marina, nanota raha Jeso sa tsy nanota dia nanota raha Jesosy raha Jeso satria niditra izy naka ny plasin'le omby sy ondry sy osy, nivadika ondry izy ary nivadika osy izy nivadika omby izy. Jesosy ondry dia Jesosy omby dia Jesosy osy nalainy daholo zany sady nandika lalàna izy no nampanaonao foana ny olona izy manohitra ny dada Yahva io Andriamanitra nareo, manohitra le Andriamanitra Abrahama io tomponareo io. Tsy manara-dia ny Andriamanitra Abrahama zany nareo mpivavaka fa manohitra azy nareo ny tena izy. Tena mba mieritrerety rary n'ilay loza tsy maintsy ho avy. Adalanareo zay mbola araka amin'iny Jesosy devoly satria nandika lalàna ary rehefa nandika lalàna dia devoly ny dika an'izay ary dia aseo le tena mpandika lalàna azy io le voiny Jesosy tompony fofony ny vavany ny fiaviny io dia araka ny fiasan'ny Satana. Tesaloniana 2:2 sy 9.
Tesaloniana faharoa toko faharoa andiny fahavalo sy ny fahasivy. Ary dia aseho ilay tena mpandika lalàna izay ho levony eo soa tompo amin'ny fofona ny vavany. Efa hainareo io teny io. Ny fiaviny le iny dia araka ny fiasan'ny Satana, tena Satana mihitsy izy dia zay tahaka ny Satana amin'ny hery sy ny famantarana fagagana mandainga rehetra. Ka ngatsy ataon'i Jesosy Jesoa izy io. Manao famantaran'ny tanàna fagagana avy any an-dafy tonga daholo anao fagagana. Ka tsy efa izy nga io ataon'jareo io. Nefa le Jesosy zay torina anaovana fagagana mandika ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama. Hoe tsy azonao hitsofoana eo anatin'ny fisorohana io. Tsy azonao hididy satria io olona zay nareo fa nanala ny fahotanareo nefa nareo mitandrina didy folo. Zay zavatra tsy azo atao mihitsy ny zany sary zany. Ino ty didy folo tandremanareo ty? Ary nareo moa to mitandrina didy folo dia izay mihitsy ny teninareo. Hoe io no misolo an'ilay ondry ozinareo. Indry zanak'ondrin'Andriamanitra zay manala ny fahotana zao tontolo zao. Dia natsofoka nareo tokoa tao anatin'ilay ino moa fisoronana izy. Le fanafana ny fahotana. Devoly. Dia mbola sy tonga saina ihany ve nareo rehetra reo? Io zatra tena lehibe ny mpandika lalàna nge io Jesosy Jesoa e. Ary zany taona nge ny fiangonanareo any. Hoe tandremo ny didy folo ry anaka fa mahato antsika i Jesoa Jesoa fa izy ny nanala ny fahotana sy ny karazany araka le hevitra toko fahenina ambin'ny folo. Tena mpamosavy mihitsy. Fandikàn-dalàna mahatsirava. Provon'izany nareo mitandrina didy folo io. Tsy afaka amin'ny mihitsy nareo. Maninona ny didy folo ny tandremana e? Maninona lalàna Mosesy ny tandremana? Maninona ny apafolo karena ny tandremana? Ary maninona ny didy folon'Andriamanitra irairaina misy tandremo ny didy folon'Andriamanitra? Zany no proof natsofoko nareo tao anatin'ny didy folo io Jesosy Jesoa nareo. Azay koa moa ny marina ty izy. Nampianarinareo ny ampiangonanareo nge zany e. Etra koa nareo tsy mahay an'izany. Fa zany, ho anareo izay mahinao na, zany namitany ireo mpitondra fivavahana anareo. Anareo mpamosavy reo. Mpamon'olo reo. Mendrika an'ireo mihitsy ny famaizana. Dia efa natsoina efa hatramin'ny elo hoe fa tsy miraharaha dia efa ho any amin'ny elo zany. Olona ho any amin'ny elo reo hoe dia mbola ho aranareo ry olombelona izay mandehana. Nanome porofo anareo mihitsy ny hafa ny Andriamanitra anareo mihitsy nge tena mpandika ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama. Zany midika fa zatra mpiadversery reo. Tsy Andriamanitra Abrahama io aranareo fa devoly io aranareo io. Manohitra ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama zay ao anatin'io boky tazomin'ny tananareo io. Samy miverifie nareo rehefa mahaino ana. Dana verifie zao fampiana zao teny meko anareo zao. Dia jereo any le izy. Fa voarara. Zay rehetra mbola manao fanatitra dia tany dia mitovy amin'ny manaty rakisoa. Mitovy amin'ny mamolaka vozonalika. Mitovy amin'ny mitondra enany amin'ny sampy. Laviny dada Iava ilay fisorohana. Dia zay sary zay tany dia natsofoko zareo fotsiny. Tany dia parasita avy any. Nampidiny tao Jesosy Jesoa nisolo an'izany rehetra zany. Nisolo an'ilay omby osy. Zay nareo zany. Tena mpamosavy. Ilay Jesosy mpamosavy sady avy any amin'ny devoly. Ilay mpitondra fivavahana mpamosavy mitovy aminy satria nanao an'izany adalana mahatsiravina zany. Ny endry mahita ny lozaka mery. Ny adala mandrosika avo. Anjaranao ny misaina sy mieritreritra ary mandinika rehefa mahena zao teniko zao. Fa tsy azonao vaina ny lalàna. Tenin'ny dadanay dia tena marina tsy azonao toerina. Zany ny famarina. Tsy azonao nampiana eo, tsy azonao esoara. Zay ilay Andriamanitra Abrahama. Ary tonga Elia misy olo tena ilay Andriamanitra Abrahama. Zay natonga anazy natao hoe Elia. Tonga dada Iava. Ary ho avy izy. Zany mahatonga anazy mampiseho n'izao adalanareo zao. Zay tsy rarahinareo sady tsy nonareo. Fa tsy ho ela ny entanareo ny valiny zao. Tsy ho ela intsony. Mandeha ny teny mba ho fahamalina. Fa zao teny zao no fahamalina anareo. Ny endry mahita lozaka mery, ny adala mandrosika avo. Zay ny fizarana faharoa zay. Fizarana voalohany efa nandeha toy ny fizarana faharoa ny androany. Mbola ho avy ny fizarana fahatelo. Fa faranantsika teo aloha ny androany. Zay maheno ny teniko manarahany Elia. Fa danger be nge ny miandry anareo e. Danger be nge fa devoly nge ivavahanareo e. Devoly ivavahanareo. Mpanohitra le Andriamanitra Abrahama io. Tsy mandeha araka ny teny io ary tsy izy io Jesosy Jesoanareo. Olona ny rahana devoly io ary devoly ivavahanareo io. Samy mieritreritra. Samy mieritreritra. Andro ny fieritreretana zao. Jereo ny loza manjo ny taninareo.
efa matahotra mihitsy zao toy zao mirory ino ty zavatra ty fa mbola lazaiko taminareo hoe mbola prélude ozy ny pira raha any amin'ny mozika ty prélude zany fa tsy le mbola izy prochainement ozy ny mpijery tantara hoe zatra mba hitakitanao fotsiny fa tsy ino tena izy io publicité ozy ny filazana hoe tena mbola ho izy zatra goavanao fa atao publicité hitany masonao fotsiny mbola io hitanao io zany hoe ampafiriny zay mbola ho avy zany raha mbola ny ampahazatony aza mbola kely zay ny rahantsika minday tamin'ny teny io tia mifarana trondray ny teny sy ny fampianarana miraha saotsika samy ho tonga saina hitady ny Elia ary anaraka ny Elia vonjeo ny fanahinao aza mety fitany de volontsony fa amp'izay atsika ho any amin'ny Ahosoa ho any amin'ny Andriamanitra Abrahama dada malala Iava ary vavatsika voninahitra ho an'ilay maherinay voninahitra ho an'ilay fahazavana lehibe de dada malala Iava voninahitra ho anao ino efa mitsanga ny Elia manambara sy manapirofo ny adalàna sy ny faharatsiana nataony olombelona rehetra teto amin'ity tany ity lay zavaboary tena farany tianao Ahosoa nefa lasa nivadika tanteraka taminao efa mitsangana ankehitriny mamerina ny sainy ampitodika azy ho any aminao arovy ny teny ataovy azon'ny olona ny teny Ahosoa mba hibebaka izy ka ho sitrana ataovy miaino zao teny zao ny olona ho fantany fa tena voafitaka tanteraka ary miandry azy ny loza avy any amin'ny dada malala Iava mbola misy fotoana kely sady fohy mbola ahafahako mamonjy mba ho amin'izao tontolo zao indrindra ho an'ity firenena malagasy ity efa kely sisa ny fotoanany teny efa antombotra ny fotoanany vonjeo zay mbola voalahatra any amin'ny fiainana mandrakizay vonjeo zay mbola voantso hitodika ho any aminao Ahosoa efa antombotra ny fotoana dada malala Iava ho an'ny hafa firenena rehetrarehetra kosa ataovy miaino zao teny zao izy rehetrarehetra mafantatra fa ity ilay nitadiavin'ny fanahy lay teny mitondra ny famonjena ho azy iverenany ho any amin'ilay tena namorona azy de dada malala Iava azy Ahosoa lay Andriamanitra Abrahama raha nafantatra anao Abrahama tamin'izany dadanay malanay Iava da io zay teny rehetrarehetra zay de hitondra fanokafana ny sain'ny olona mba hiverenana sy hitotianao any aminao dado voninahitra anao mandrakizay amin'ny anaran'ny Ahosoa dada malala Iava nanaovana an'izany vavaka izany anatrena halleluja amen de miraha zaotsika samy teny Ahosoa ho amin'ny fitoezan'ny fampianarana ndray ho amin'ny manaraka filomatomboka